Tontolom-baovao hafa tanteraka kosa indray ary nahazo ny anjarany petit moto satria dia nifankatia na ihany koa nifamotoana teny amin'ny kianja annexe Mahamasina izy ireo nandritra ilay hetsika Salon des deux roues. Maro ny fandaharam-potoana tao anatin'izay, maro ihany koa ny fampiratiana fifampizarana traikefa nandritra io fotoana io. Tanterahina eny amin'ny kianja annexe Mahamasina ny andiany voalohany amin'ny hetsika Cross Wheels na Salon des deux roues, hetsika izay manome lanja ny moto sy ireo kojakoja samihafa amin'izany. Natolotra ny mpijery moa izany dia ny ireto pièces-tsika ireto, pièces kit ary misy accessoires ihany koa, dia ny stand-nay koa afaka manao réparation, préparation ana course, izany azo atolotra service azo atolotra daholo izany. Ny misy anay izany dia eo amin'ny SK, eo eo ambany vavahadin'ny SK ambany. Dia ny Ampasampito a, eo ambonimbony gara routière ampitan'ny PMU, eo misy point de vente nay. Ny zavatra tena izy zany a, dia tadiavin'ny client foana, fa betsaka tokoa araka ny teninao zay, betsaka ny hosoka zay misy a, ary mibanaka be mihitsy eto Madagasikara zany. Zay zany miezaka ny hampafapo amin'ny alalan'ny pièce d'origine, genuine part hozy ny teny anglisy, zay a. Miainga avy any Taiwan indrindra indrindra. Misy moa piesy avy any Eoropa fa dia henjakenjana ihany ny vidiny fa ny antsika dia piesy anisan'ny tena ankafizin'ny mpilalao scooter mihitsy. Maro ireo tranoheva sy ireo fanentanana ary torohevitra samihafa hita eny an-toerana ary afa-po ihany koa ireo mpitsidika ny hetsika. Tombotsoa tombotsoa anay zany amin'ilay resaka salon aloha voalohany indrindra zay sady mivarotra produit dia mampahafantatra ny olona rehetra zany amin'ilay pièce qualité hoe spécial compétition dia mampiraty an'ilay pièce zany zay pièce amidy ao aminay dia mampahafantatra hoe azo anaovana compétition le pièce le produit ao aminay zany. Dia faharoa manaraka an'izay an, misy koa le misy fifaninanana koa zany an amin'ilay izy, amin'ny lahady izao, rahampitso izany io fotoana io an, dia mandray anjara amin'ilay lalao izay. Mba qualité ana zavatra no tiako, zay aloha ny fijerivako anazy an, ary azokazoko ny vidiny fa tsy dia tena hoe lafo be zany e, tsy tena nijery le prix anie aho fa ok mba metimety zany le vidin'ilay izy rehefa manao comparaison de prix aho zany. Hitohy hatramin'ny rahampitso moa ny andiany voalohany amin'ity hetsika Salon des deux roues ity.